Vaïni l'invité du jour annual Namival Urasisasan, Anjiatsima Fanevima, capitaine Nekipani Bajia. Merhaba tsika rehetra manaraka ny invité du jour ndray amin'ity herinandro vaovao ity. Efa nambarany malalatiana tao anatin'ny fampalalam-baovao teo moa fa dia manana vahiny isika izay tsy iza moa fa i Andriatsima Faneva Ima, kapiteny ny ekipan'ny Barian Madagasikara. Merhaba ny Faneva tonga soa tao anatin'ny fandaharana invité du jour. Merhaba anao Diamonda dia merhaba ny mpanaraka ny Real TV manerana nosy. Dia ity ampiandohana dia efa isaorana sahady fa nefa nanaiky ny vahiny a nenjehana teny mamasina teny ianao tamin'ny sabotsy tamin'ny andro amin'iray maraina, mbola nenjehana ihany koa ianao androany izay isaorana be dia be nanaiky ny vahiny satria dia andrasan'ny maro mihitsy ny vahoaka malagasy mihitsy ity fahatongavanao ato anatin'ny fandaharan'ity. Mba nareo nisaorana moa fa dia non somary eratreraka fa tsy maninona e ampananjana ny nanaikena ny fanasanareo. Eny ary horesantsika voalohany ngambany alofa nefa amin'izao fiandohan'ny fandaharana izao a ny lalana ny diavin'ny Barian'i Madagasikara izay nahatafitanareo tao anatin'ny dingany ampahefadalana ihany koa tao anatin'izay lalao izay. Fanontaniana voalohany aloha izay manitikitika ny maro ary aloha izay ndresahana voalohany ny ampahefadalana izay nafonja dia nafonja ihany ny lalao teo amin'ny Tunisie sy Madagasikara tamin'ny alakamisy lasa teo a 3 November izay izy izay. Tiako mba hanontaniana hoe averiko moa izany ilay fanontaniana hoe tena nanova stratégie mihitsy ve nareo tao anatin'izay fanatanterahana ny lalao izay a tamin'iny matcha faraniny? Ie, raha hiverina kely amin'ny matcha angambo isika dia ohatra ny lalao tamin'ny premier mi-temps. Tamin'ny deuxième mi-temps nafaty baolina ry zareo, baolina au contré izay raha fantatiko azy tsara, baolina contré. Rehefa namono zareo zany dia nezaky ny hiverina eo amin'ny score tsika kinanjo ohatrany fiery teo ampovoan'ny kianja angamba, tsy tao ampovoan'ny kianja akory fa tao amin'ny tanytsika amin'ny baolina dia contre attaque dia matatra zareo dia rosiro. Après anao zany rosiro tsy maintsy miezaky ny nanova stratégie koa ny mpanazatra napiditra ny njiva ratsy diso a. Napiditra anjivy izy, napiditra amin'ny Paulin ahafahana anenjika an'ilay score. Ny ezaka ihany nahazo ny créé occasion ihany tsika angamba anankiroa telo. Après moa nisy an'ilay corner farany dia contre attaque 3-0. Ny amezako azy tsotsotra angamba dia ataoko hoe ilay tunisianina zareo tunisianina koa ataoko hoe tsy mahamenatra no miteny an'izany somary avoavo kokoa noho ny tsika ny teknika an'zareo. Ny ezaka koa nefa izay mpilalao nefa nanao ny tratry ny hery na ny ezaky ny nanao an'izay tratry ny herinay iny ny vokatra mety hoe 3-0 mety nasefatra nisa fa mety hoe 2-0 na 2-0 mety nafinaritra ihany ny fivoahana fa zany hoe anatra ny amin'ny sisa zany reny mety hoe rery misy farerahana ihany koa satria raha narenyrahanraha tsikaritsika mianakavy ny mpanazatra dia ny safidy ny amerina ndraikambe folo niditra voaloha foana nditra ny lalao enina dimy natao ny koa zany ny fahavizanana somary tambesatra tamin'ny mpilalao. Après moa iny ny asan'ny mpanazatra rehefa ho tonga aty aminareo izy dia avelako izy ny manazava efa naninona no raikambefolo foana ny tazoma naninona no tsy dia naodina firy ny olona nanao baolina fa i moa anjaran'iny izany efa somary nytampesatra ny arerahana satria raha zareo tunisianina ngeny anazy ngamba ataoko hoe mpilalao valoambefolo sivambefolo na roapolo niodina tao amin'ny matitra anakidimy dia misy lanja betabetsany zany fa zany hoe ny tao aminay dia nanao ny rehetrarehetra zay tratry ny hery a zay tratry ny tanjaka dia iny moa ny vokatra azy fa dia manaraka indray tsika manarina. Nanahoana ilay hoe ny lalao baolina tany amin'ny tany mafana satria anisan'ny tany Egypta moa ny tena nahita hoe tena mafana dia mafana ny toerana. Eny, toetrandro aloha somary tsy mahazatra satria ny ankabeazany mpilalao antsika dia milalao any Eropa zany. Any Eropa moa amin'izao fotoana izao na dia efa ataoko hoe mafana ry tsy mitovy any tany Egypta. Tamin'ny voalohany angamba nanaro sarotra kely fa tsika koa fananana an'ilay fotoana ny omanana tao Paris somary nafapahana ihany koa dia niverina kely teto Madagasikara dia avy eo nandeha tany Maroc.
tao anatin'izay fotoan'izay zany any somary nahazo fanana ihany koa fa nahazo tsy haiko efa trandro gambatsika alohan'ny nanaovana matitra tany Egypta dia nitombonao antsika koa ngambany nataoko hoe tany Alexandrie satria tany Alexandrie raha nihitanao raha tao alekera ianao somary manevikevoka kokoa fa tany Alexandrie misimisy rivotra masina dia somary nalefadefaka ihany na dia ataoko hoe le lalao nionana tamin'zareo Burundi no tena enjana satria amin'izao fotoan'izao moa tsika efa nanana an'le GPS moa filaza anazy zany hita tao na ny score charge ampilalao ary matra tamin'ny Burundi no avo indrindra donc zany name énergie be dabe tsika tamin'ny lalao tamin'ny Burundi ny afanana koa moa tena tsy haiko izy teo ngamba 39 sa 40 degré teo ny tamin'ny lalao tamin'ny Burundi tamin'ny efatra fa rehefa ny nandeha ny tsikelikely zany ny fotoana ny satra ihany fa ny ekipa rehetra ange ny lalao tamin'ny hafanany fa hafananana fotoantsika zany ny nanomanana an'izay fa tsy didiana hoe olana be nanahoana ny fahitany fanehivan'ireo mpilalao hafa ny lalao hafa moa zany izay nirana indrindraindrindra tao anatin'ny vondrana be a tunisia aloha zany iny ny tena hita hoe nisy an'la faharesena fa teo tsika niakatra foana izay nanana 7 point moa tsika malagasy tao anatin'izay le tao ny vondrana be zany aloha raha ohatra hoe raha mifotsy miangatra ny favoria nigeria ny faharoa guinea fahatelo madagasikara fahefatra burundi satria araky ny filaharana ny kafo moa zany mitondra anazy après teo amin'ny taratasy zay fa teo ambony terrain zany a mety hoe nanana chance koa tsika nanana calendrier favorable satria nahoana favorable satria nanao tamin'ny guinea tsika dia nanao tamin'ny burundi zay vao nanao tamin'ny nigeria donc zany nanana chance tsika hoe misy matitra anakiray ny burundi olona mitovy classement amintsika no matsa atsika faharoa dia hoanamoko zany alohan'ny entim-bohankanina dia nianany zavatra tao an-tsaiko sy ny teneniko tamin'ny mpanao gazety hoe tanjo madagasikara dia hisoratra ny tantara dia ho anany miditra anatin'ny tantara zany mandresy matsaray zay ny anahy zany no tanjona tao an-tsaiko tamin'ireny atimboan'ny lalao sy etomboan'ny kanina ireny izy moa tanteraka la nofinofo tao arin'ny burundi dia nahazo efa 4 point tsika tsy maintsy sura fa tafiditra anatin'ny kalife fa ny tena surprise any rehetrarehetra angamba dia ny lalao nataonay tamin'ny nigeria dia lasa tsika ny volomo après zareo resiko tamin'ny dingan'ny famaranana baolina boribory afaka mandresy foana ianao rehefa misy ny finiavana sy firaisakina indrindraindrindra nanahoana ny fahitanareo raha ny zavatra misy mantsy amin'izao dia hoe ny barea mihitsy ny tena tao anatiny nampiavana ny malagasy a hitantsika taratra izany tamin'ny asabotsy teo hoe ny ainga avy any vato ao olona tsy olona nanerana ny lalana izay nitsehnany barean'ny madagasikara tsy araka ny noiverina hoe tamin'ny raiky ambin'ny folo ora sasany alinareo vao tonga teo mamasina teo raha toka tamin'ny telo ny ala teny amin'ny fiainanam-piaramanidina ivato a arakaraka ny tena nanampozanareo azy tokoa ve izay hoe tena fankafizan'ny malagasy ny barea zay ba ianao zao miresaka anazy zany dia somary zay vao tena somary mitsangam-boly satria tena non tena nahita ihany zay sary kely zany amin'ny mitambandroza sosialy fa la izy koa moa tsy tena hita ngeza loatra dia tsy tena hitanay fa fahatale fotsiny hoe ao analakelo ny tsy matory ny olona fa tsy tena azo nay an-tsaina zany fa no mitonga teo ivato za teo avao tankina fotsiny hoe tena sovy fa non la izy nataoko hoe lalana 5 kilometra ary natao adiny tsy haiko adiny 8 adiny 6 non tao amin'ny fahafaliana azy tao amin'ny marina andinanao hoe firaisakina mahamalagasy a no nanaovana azy a na le arerahana ary a tsy dia eny fa zany hoe nonanona ny eny dia nanaovako afinaso amin'ny facebook moa hoe mba mio pizza dia mahafinaritra e dia nahazo pizza teo analakely fa mahafinaritra ke ny afatra tiako apetrana fotsiny ngamba hoe rehefa mirahina ohatra ireny malagasy a mahafinaritra ary zava-dehibe ngamba fa ny anah moa zay foana rehefa mba tsikitsiky kely tsika malagasy a dia mba hafaliana ho anay zay fa zaiky tsy nanao zavatra geda be zavatra kely a zay tatapohinay sy ny heri-pitsainay ny natao sy ny herim-batanay ireny moa ny vokatra isaoran'andriamanitra fa dia mahafinaritra fotsiny faly ny vaoka malagasy dia izay ny tanjona
Mety mampivoatra anareo kokoa ve ilay izy, satria koa tsika efa nanontaniako anao moa ty hoe hiatrika ny fifanitsanana amin'ny mondialy tsika na ny tompon-daka amin'ny eran-tany ho an'ny baolina kitra, eo ihany koa ny kanana ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny taona raika amby roapolo amby roa arivo. Amin'izao fotoana izao zany aloha Madagasikara dia tsy mitovy ny fijerin'ny firenena hafa intsony satria raha mijerijery kely amin'ny tapan-drotra sosialy eran-tany anao tsy maintsy misy asaka pare hafa anao na ataoko hoe la une de base ny journal équipe zany ngamba mba tsy hidony tsy hamenan'ny ekipa rehetrarehetra amin'izao no mahazo azy zany tsika nefa nahazo de base ny ekipa tao a France donc zany efa somary efa mepita ny valabary amin'ny Madagasikara le bary attitude zany moa zany filazany zareo anazy zany amin'izao fotoana zao amin'ny teny baiko hoe bary attitude inona moa le bary attitude zany ohatrany hoe ekipa ohatrany hoe bary attitude zany ohatrany hoe ekipa tsy manana hoana re zany inona re zany filazako azy amin'ny teny gasy ekipa mifankatia ekipa miray ekipa tsy matahotra ninininy fa manome resaresa le tsara ohatsaigny ao am-pony sy ao aminazy zany izay zany nanaitra ny maro hoe fa ahoana ekipa kely ohatra Madagasikara tsy nafantatra tsisy olona mafantatra Madagasikara fafantarany olo azy dia sarimihetsika hoe ekipa kely ohatra n'io ve dia mavita manao efforo mifankaty ma tonga any amin'izany carte final zany amin'izao zany tsika fa mila manomana dia n'izao hoe inona no zavatra tokony atao akalife aloha voalohany indrindra satria efa ohatrany efa mivoaka angamba izy teo ny satroka isatsokaziny amin'ny tirazosora amin'ny kanina 2021 dia iden'izao tsika zany dia efa fantapantatra hoe chapeau fahatelo tsika donc zany manana ekipa anankiroa enjakenja ny tsika anaty groupy dia fahatelo tsika dia misy ekipa fanefany fa diden'izao tsika zany mampetraka fiainam-pahalatana mpanazatra zay fanomananaizay fa zahay mpilalao a sy tsika piraitanindrazana dia miomana tsara fotsiny hoe atao zay akalife ndray satria mbola ady vaovao ndray satria vitiny ny kanina 2019 fa mety hoe ny soratra tamin'ny tantaram-pirenena ary satria araka antenany tao misy fampiavana pirenena zay ngamba ataoko hoe ilaintsika malagasy tokoa satria be da be ny zavatra nyseho teto amin'ny firenena mbola kely koa teto fantaro tsara zany teto amin'ny firenena hatramin'izay nahitako moa zany fa tsara ilaintsika malagasy ngamba zany fampiavana pirenena zany satria raha tsy misy ny fihavanana ohatrana eny ambony kianja iny raha tsy mifankatia ianao a tsy afaka hiteniny mpilalao anankiray a raha ohatra za zany ohatra hoe toko hoe iza re zany andray exemple fotsiny raha tsy mifankatia amin'ny Thomas tsy afaka hiteny anazy ary izy koa nefa tsy afaka hiteny anazy satria tsy mifankandray am-po zany azonao fa le fihavana pirenena ilaina raha mpandrozan'ny firenentsika satria mila mifankatia vao afaka miara-dalana firisanjaton'ireo mpilalao amin'izao no mety mbola ho voatazona amin'ny kanina 2021 raha ohatra ka mbola ao anatiny tsika nambara mantsy hoe tsika anisan'ireo hoe manana mpilalao zay efa lehibebe taona ao anatiny fanefa ao anatin'izay marina mihitsy aloha zany anisan'ny olona trentaine daholo mpilalao antsika raha fa tsy tena fa zatoko hoe carolus 30 ans tamin'ny tao anatiny ay tao alohan'ny matotra nigeria angamba tsy diso zay non après miankina amin'ny teobatan'ny mpilalaonge hitanao ny taona ingetsy midika hoe ary nytaona zany oui taona amin'ny compte ny différence ny olona lehibebe sy kely a ny récupération zany récupération ny afahanao aona re zany filazako azy amin'ny tinika sy mirécupération nao vetivety zany raha ohatra zany tsy misy olona telo ambyroapolo taona raha mitovy matsa natao mitovy ny kilômetra natao tia misy olona telopolo roa amby telopolo taona ty olo ity mety rapitso dia efa afabizana fa le bandy telo amby telopolo dimy amby telopolo taona mety raha afaka pitso zay fotsiny zany ny différence fa tsisy différence nge hoe olona 35 sy 23 raha ohatra zay araka nyteneko anareo teo hoe efa nanana ny teknôlôjia tsika tamin'iny kanina iny olona 35 na olona 23 jerenao statistika mitovy ihany
manao 9 km 500, manao 10 km amin'ny match iray, 12 km amin'ny match iray. Raha tsy teny fotsiny aho zao hoe ny moyenne un kilomètre nataontsika tamin'ny match en contre Congo, nanao prolongation. Ny olona nandeha nizakazaka petsaka andreo teo ambony terrain, Yanisse, nanao 13 km. Yanisse nge 29-30 zao. Ny olona moyenne ny antsika rehetrarehetra teo amin'ny 12 km, donc zany tsy voatery hoe 20 taona ianao dia mahavita kilometra plus noho ny olona 5-30 taona. Fa ny récupération zany différence fa iny indray zany après miankina amin'ny mpilalao tsirairay. Récupération moa zany inona ny massage, fisotroana rano, toromaso indrindra indrindra zany. Récupération zany teny ilaina. Après miankina amin'ny performance ny tsirairay any amin'ny club koa, satria mety misy hoe équipe ohatra tsy fantatro hoe ianona nanao baolina be tamin'kanina fa mety possible ho lafa koa mipotra. Zay misy ary ny irariana hoe mba misy relevy manosika an'ireo olona ao ambony mba ho tsarasara kokoa, satria raha ohatra ka tsisy relevy ianao dia lasa ohatrany hoana re zany ny filazako ohatrany fianarany. Raha ohatra ka niveau mpampianatra anao terminal nefa ianao première dia tsy afaka isaoty terminal ianao, satria niveau mpampianatra anao ary terminal nefa ianao tokony isaoty azonao. Fa eto koa dia manangan'ny mpanao baolina rehetrarehetra, ataovy ny baolina tsara ny amin'ny club, satria ny mpanazatra nge mijery foana. Ataovy tsara ary mandrisika be da be ohatra fotsiny raha tsy tena fa tsy tafe tao anatinay fa dia mivavaka amin'Andriamanitra ho tafaverina tsara amin'ny herina izy, ary anisan'ny faniriko zany iverenany tafe ao anatin'ny pare de Madagasikara. Fa miankina aminazy moa io, miankina amin'ny mpanazatra, mila mipourve amin'ny mpanazatra izy hoe miendrika, dia apetrakatsika mpanazatra ihany fa sady anisan'ny koa pour amin'izany tsena fa tsy tafe a ohatra. Ny 2021 mantsy efa neva nge andrandrain'ny malagasy rehetra, satria hoe tafakatra mpahefadala aminareo teo a andrandrain'ny malagasy, zany hoe amin'ny afaka roa taona mety mba ho azotsika ankanina, ary zay ara ny tena andrandrany rehetra. Eny, marina nge zany. Ny olona rehetrarehetra nge miandrandraka kanina daholy. Rekipa 40 mandray anjara. Raha tsy teny fotsiny hoe afa-tsy Tunisie zao. Tunisiany zany efa mahay baolina tamin'izany mbola kely, dia efa nahita an'izany Tunisie zany tamin'ny télé. Fa tsy haiko 16 taona zareo ny tsy tafakatra mpahefadalana. 16 taona, eritreretanao tsara zany. 16 Sénégal, izy moa tsy mahatara Sénégal zany hatramin'izao. Zay vao nanao finale. Anao finale indray izy, mbola tsy nahazo ary izy. Anao finale izy amin'ny hoavy zao manao amin'ny Algérie. Samy manomana te ahazo amboara daholo, fa ny antsika angamba ho anany zavatra tiako tenena dia hoe ny qualification zao mila assurer qualification, dia mandeha étape par étape zany hoe qualification aloha, après indray manomana ny Cannes 2021. Fa mino afa ho qualifie tsika, ary apetraka eo ampanatana ny mpanazatra sy ny mpitantana ny baolina zany. Manahoana ny fahitany fanevany ankizy ao anatin'ny mivondrana anatin'ilay barea kely izay hiatrika tranona, eo ihany koa ny lalaon'ny nosy izay ho tanteranao Maurice Atsoaty amin'ny 5/10 ny volana Jolay ho avy izao. Manahoana ny fahitanao andreo barea kely ireo a? Mihoatra anareo izany, satria samy andraindrain'ny olona daholo mitondra anarana barea daholo ireo rehetra ireo. Asa indrindrandrindra zany. Eto dia manao antsoavy ho amin'ny mpitantana ny mpitondra ny baolina kitra malagasy, satria somary mampalahelo ihany na dia ataoko hoe mijery andrizareo ary hitanay a. Za zao rahapitso na rahafakapitso hijery andrizareo any amin'ny trano fitobiany, satria na dia ilay akanjo anaovan'zareo entraînement ary tsy mitovy, nefa samy barea ihany. Fa maninona ny kosa no atao an'izany, efa tsy nge voninavyny sine contrat tamin'ny karmanny, dia maninona no tsomena équipe mort zareo? Mba mitovy ihany nefa samy barea. Mampalahelo le izy, fa moa ianao koa moa tsy afaka amin'teny, satria mbola nanombana kanina ianao a, mila miconcentre tsara amin'ny zavatra ray. Fa dia eto dia manao antsoavy hoe mba karakarao le ankizy, fa mampalahelo. Fa ho avy hijerany zareo a, ny tsy haiko na rahapitso na rahafakapitso, mba somary teritery kely koa moa ny fotoanako. Fa efa niteny tamin'ny kapiteny Ando a, zay miresaka amiko isan'andro, fa ho avy hijerany zareo zany.
Eu am zis că când zăi, tati tu cări, fa neva tău nătân te nave, raz te nene te nia vestira mi se întâmpti fan sunni pariati, batata rovanju, panara cati că vei nana onat cu zăi, nan fan angună nanju echipa onatân pariari var. No, zat, lui ne lor afir că le întatare, s-o zan întatara piena, piena nisia sa tipita, piengin, misuie sa o una no, s-o fa neva, no, întatara piena nisia, nea, nanomboka tany a Soudan tamin'ny 7/28 volana Jona. Ay tatitry tsara satria volana Jona matra tany a tany ka tany tany Khartoum va tany Soudan. Tonga izahay l'izy moa tsy nampaninina nge, nitsy tsy nampaninina fa tonga niteny d'entraînement anay a tsy mihitsy ndray tsy naninina zany ny teny fanazaratena tsy maninina na tsy mitovy ary na samy manana ny lokony maitso ny ray fotsy ny ray mena fa ny tena zavatra napalahelo anazy zany a hoe tsika hipresente any firenena malagasy izy nge raha ho anatsy tsy olana amiko e tsy olana asa afaka manao akanjo rovitra afaka manao akanjo maloto fa tsy olana tsy any la olana fa hoe firenena malagasy no hoentinao ho any Soudan. Solitena antsika mianakavy dia maninona maillot any anankiray a misy tsipika telo dia maillot andray tsipika roa maillot andray misy mirirana dia maillot andray misy mitsangana tsy nampanina izy nataonay ny baolina na resy telo sy ray teo a zany ny teo a dia tonga saina hoe na ny resy telo sy ray tsika mbola manana matitsa telo any Madagasikara donc zany manana herijika 80% tsika nandehanana any amin'ny nefa efa nanomboka tonga ireo mpilalao izay misaka ny souverena frantsay efa teratany malagasy tonga voaloha tao moa tamin'izany Thomas Fontaine dia nyteneko amin'zareo hoe oui nazanako za mananjanaka anankiroa fa nazanako aro tsy hitanao an'io zavatra ataonao io satria nahoana tsy zatra n'izany zareo za zatra n'izany ngetra patorinao amin'ny tany ary zatra n'izany e efa niainako zany fa reo olona teraka tany ireo kosa tsy mbola tsy zatra n'izany ry zareo nge tsy miteny hoe mivoly fa mba hoe zavatra mbola tsy hitany tamin'ny fiainany zany hoe andehanao baolina dia tsy mitovy ny fanamianao dia zavatra lizy nge zavatra tsy lafo e tsy lafo ly izy a dia ozy a zany niantso tamin'izany fotoanaizany tsanona anaran'olona fa niantso olona mpitantana tao amin'ny fédération hoe inona ny zavatra tokony atao a fa tsy mitovy maio atsika mamenatra ihany kosa raha tsy mitovy ny fanamiana ekipa pirenena malagasy dia nyteneny tamiko moa hoe tsika tsy afaka tsika tsy manam-bola fafahezaka izay fa tsy manam-bola tsika dia nyteneniko anazy hoe zao ary eny fatako a zaho tsy mitsanga tsy miteny hoe ivitano la akanjo lafo zay fa tsy maninona na ry akanjo mora ry fa mba mitovy dia hoe tsika ozy izy tsy afaka ety satria tsika efa manana fifanarana tamin'ny Adidasy dia teo zany lasa hoy izy hoe manana fifanarahana amin'ny Adidasy io tsika dia maninona ny tsy mame dia maninona tsika ny tsy manao an'la Adidasy zany moa tsy te hiditra tamin'le hoe aiza nyfanarahana zany toy zay hoe zao ary manjary lasa resaka lavabe ao fa zao fotsiny ameo alalana iza hivarotra maillot ny ekipa pirenenany France dia nyvola azo hividanako materiel zany resaka zany moa nataoko tamin'ny SMS fa tsy niantso satria raha miantso ianao mety tsisy preuve avy eo satria haitsika ihany atsika malagasy nge tsy fantatra zay donc naka précaution soratra mitoetra fa tamin'ny teny mandalo nangatahako tamin'ny alalan'ny SMS ny autorisation dia nahazo autorisation hoe ok ary manova maillot ianao zany teneko zao hoe any France any satria nahoana satria tsy afaka manao afa-tsy maillot Adidasy tamin'izany niteneny anahy satria mbola nanana fifanarahana tamin'ny Adidasy ny fédération nandritry ny heritaona dia tsy afaka manao maillot ny équipe nationale ianao fa tsy Adidasy voasazy zany ny fédération raha manao maillot hafa nanaiky an'izay efa niteneniko anazy hoe le izy somary lafo ianao tsy inona zany raha maka marika hafa ohatra hoe tsy haiko hoe miteny marika macron nge mety 5-6 euro dia mahazo maillot e nefa le Adidasy tsy azonao raha tsy 15 euro vao mahazo nefa ianao koa hivarotra zany teneko hoe maninona tsy mivarotra eto Madagasikara satria fantatro ny fahefa mividy eto Madagasikara za tsy za kory tsy an'olo-paty mafana hoe tira angamba io a non teneniko hoe any France any satria
reo mponina malagasy tany France Europa zany manana mba manana moyen afahany vidy le maillot amatsiana ny ekipa tsika ara material dia teo zany nisokatra ny hevitra hoe ndao aroa nanaiky izy dia nataoko voalohany 150 maillot novidiko tamin'izany 150 maillot 20 euro ny vidiny maillot ray tamin'izany maillot vierge zany maillot Adidas raha antsika mahita ireny Adidas maitsomaitso dia nanao maitsomaitso dia menamena 75 maitso 75 mena dia ny manao flocage tamin'izany 9 euro manao flocage ny fédération Madagasikara sainam-pirenena dia nandeha ilay izy nandeha ilay izy fa izy fotsiny zany tsy lafinao indray andro e fa mandrity tamin'izany no ny matamako nivarotra maillot an-trano moa zany miasa fa dia isorana be dabe an'ny madamo zay fa izy nanisa mivarotra maillot mpilivra maillot any amin'ny posta satria rehefa miposta tsy nalisy dia matama manao an'izay dia eo amin'ntsaiko teo amin'ny telo volana teo nga malany la 50 dia ny tombony tamin'izay zany a ifidanana survety nefa la izy koa nefa zay nefa anao matitra mikalina tamin'izany tany Uganda tsy manana tenu fa tsy hoe za tsy hoe sponsor oa samihafa fa naavanceko zany a ny vidiny survety sy ny tishirt nanaovanay satria tsy andry an'la maillot lafo zany vo ividy fa tsy maintsy hoe izy ary dia nanga za moa tamin'izany za tsy menatra mangataka e mangataka amin'ny olona zay malala tanana hoe nanangana crowdfunding tamin'ny internet a hoe ty dia fitandana materiel any ekipa nasionaly nandefa ohatrany hoe mahay mivola moa zany tamin'izany ohatrany fa tany an-dafy crowdfunding nisy olona nisy joueur samy zay joueur koa ary nanao zany anao polain anao nametraka tao amin'la cotisation kely dia nahazo teo amin'ny 900 euro teo zay tamin'la cotisation kely misy koa ny olona associationna basket zay zao nanome 500 euro hoe ty ampihinanampihinana reo e efa nanomboka tany zany ntolo tanana fa tany tany France foana dia nahazo vola kely dia nyfitadanana survety fitadanana tenu kely mba hoe mba miendrika tsara n'izany ekipa nationale le dia entretemps zany a niavancé an'la fria entretemps commande 300 maillot ndray a dia nandritran'la 300 maillot ma teo amin'ny efapolana teo indray ny lany après moa nisy fotoana nanao tranona ny barea tamin'ny 2018 nanao tamin'ny mozambika angamba raha tsy diso zay dia nandefasako maillot ry zareo nandefasako maillot ambony ambany hoe ty anaovanareo tranona dia malheureusement resy moa ry zareo tamin'izay tranona zay a tokony anao tranona koa zareo dingana kely sisy dia nitendreniko ry zareo hoe aa ameko anareo maillot fa ny sorta kosa averina sy ny sorta averina satria tsy afaka vidy sorta indray zay satria anao amin'ny anao matitra mikalao paris zay tsy afaka mena ny sorta fa maillot a aloha kosa ameko anareo maillot dia vidy maillot vaovao zay dia ohatraohatra zay zany fa rehefa nandritra ny heritaona stapany teo zany a arivo maillot ny lafo arivo maillot na azo teo amin'ny 11000 euro teo zany 11000 euro teo ny vola azo tamin'ny famarotana maillot dia nisy olona koa moa ohatra ny telma star iza koa petapeta maromaro reo olona nanampy zany koa dia nahazo ngamba teo mivola teo amin'ny ataoko hoe 20-23000 euro teo nefa ny vidiny survetrainy France tamin'izany ny adidasy anaovanay ireny 130 euro eritreretinao amin'izany nefa pila alao nandalo tao amin'ny bary ihany anomboka zany amin'izay 2017 jusqua matitra derery matitra tany Senegal tsy zany anao adidasy foana teo amin'ny 37 joueur zany andray anjara tamin'izay la izy moa zany satria le mandreraka koa moa zany mitazona la materiel le satria raha hoe oahoronao foana materiel izy ary le tondraniny tenenany nyteneniko an'zareo hoe samy manana survetiny dia rehefa voantsiny samy mitondra ny survetiny samy mitondra maillot d'entraînement amin'izay tsisy mitondra entana fa samy mitondra ny entana kely zany dia teo amin'ny survety 7-30 novidiana après moa zay nisy nanampy siotrany stara sy ny teneniko anao hoe malala tanana nanana débardeur zay débardeur fotsy nana débardeur mainty nanana sorta maintimainty nana sorta fotsifotsy nanana tishirta mangamanga nanana tishirta menamena nanana maillot manana maillot maro be zay adinay maillot zarena avy reo satria misy ny olona le malala tanana zany dia lasa manana maillot isaky matso zay lasa manana maillot maro isaky matso dia nafinaritsa le izy fa le izy zany resaka ohatrany hoe tsy haiko hoe firaisakina kely ny rahana olona vitsivitsy no nazahoana materiela tsara mba ampisehona Madagasikara zany hoe
mba tsarako nge Madagasikara. Valérie zay mampiseho ny sary amin'ny Instagram satria hitanao ihany ny amin'izao fotoana izao moa any amin'ny kleba misy anay nge. Teneny zalahy hoe Madagasikara izy zany. Zay Valérie mampiseho satria jere materiel anay tsara. Mba fiera zany ianao hoe Madagasikara koa nge mba ohatra izao e. Satria nazareo ary gaga ahoana nanananareo materiel laditasy tsara ohatra izao. Maillot nanaovanay tany Senegal moa, maillot collector anankiray zay, maillot anaditasy vao mivoaka. Menamena be zay reny mai collector moa nataoko fahatsiarovana mpilalao tsirairay izany nasiako soratra mihitsy hoe tia Adidas Adidas anaovantsika farany atao le tsara indrindra nataoko lafo mihitsy nisy olona nanampiko moa dia samy nahazo ny ankizy fa li zany nyamezako azy hoe lizy ngetsy hoe izany sponsor hatsamynany soniavana ny karmana nataoko nazava ny kaonty mbola nisy volako tany nasiako nalohan'ny komite ary tsy mamenatra anao miteny zany fa natoko nazava mihitsy za tsy sponsor mipare a fa ny avancé frais donc zany raha mbola misy frais ko tsy tonga tao ramboursenao fa nefa za koa zany tsy ramboursena amin'ny vava fa misy facture misy ny retsaretra reo ny détail reto ny détail ny olana mi vola reto ny zavatra azo tamin'ny maillot a reto ny olana mi malalatanana ny sponsor sy ny karazany dia napetraka teo hoe ty compte fa lizy kosa tsy vitako tsony any amin'ny satria nahoana satria tsy maintsy concentré bebe kokoa any amin'ny eny ambony terrain za efa vita zay ny adidiko a tamin'ny teny ivelany fa aloha zay concentré amin'ny ny baolina tamin'izany ona tamin'ny madama Antalabeatrice tany Paris tamin'ny volana febroary no tenenako anazy an'izay matsafarana ataoko momba matériel a Senegal fa après an'izay a mitadavinareo mpamatsy équipement fa any amin'kanina za tsy anao ntsony sady tsy vitako ntsony Nigeria an'izany fa miangavy anareo a maka équipement ty anankiray hoanaovantsika any amin'kanina dia amin'izay tsika milamina tsara daholo ohatra ohatra zay zany ny tantara mety tsy ampy raha tantaranay daholo ny fotoana tsy ho lampy fa ohatra ohatra zay zany le izy fa tsy hoe akory misy miteny fa nefa mividy matériel an'ireo dia izay no mahatonga anazy manao baolina non za tsy sponsor raha sponsor mety efa nanokana société société faneva amarana antsika anazy ngamba faneva mba tsara ihany a mba fantanina petrako farany hoe anao ahoana ary no avyndreto pariana reo zay niaraka tao anatin'ny kanindreto efa manomboka mamonjy ny club andaholo mantsy amin'izao fotoana izao ny mpilalao zay andeha eropa ny la réunion araka ny tokony izy aloha zany tokony manana vacance farafahakeliny herinandro na 10 jours afa-tsy Romain sy Anisie ngamba satria clubny Anisie ko resy tamin'ny l'arbitre raha tsy diso a resy tamin'ny premier tour ny champions league donc ny club nila anazy maika be dia tsy maintsy imotsy fambizatsiny fa niasa dia tsy maintsy namonjy nefa mba za koa mba tia hitany Anisie taty Madagasikara fa zay motsy fambizatsiny fa mbola ho avy izy a dia hiara ifety aminytsika fa normalement mahazo vacance kely folo andro na une semaine dia mamonjy ny club ndray satria efa manomboka ny saison tsiny natao afaka deux semaine fa zay rehetrarehetra dia valy ndray ifakahita ndray ivaly ifaka mbola tsy mivoaka ny calendrier officiel fa raha nyfahafantarako azy a misy match eo mahamasina paria kanina na mondial mety amin'ny novembre na septembre na octobre raha mbola tsy mivoaka moa zany fa misy match eo mahamasina zay efa ela koa tsika tsy teo mahamasina satria voasaza ny kianja be atsika efa io kianja io zany a dia anisan'ny manahirana mandresy amin'ny Paris de Madagasikara io fa dia irariana ho aingana re sady ifakahita amin'ny mpakafy koa zahay a mbola tsy mivoaka moa zao fa après ankanina dia ivoaka ny fandaram-potoana dia iarahantsika mahita eo fa dia manantenanareo mpijery marobe indray indrindraindrindra dia manao antsoavy anohana an'ireo zandrikely ao amin'ny tranona satria zava-dehibe ho androzareo koa io afaka manao kanina hafa ndray tsika amin'ny heritaona angamba raha tsy diso a ie kanina hafa koa donc manainga anareo ty fanatanjatsiny rehetrarehetra sy vaoaka malagasy a mitrotra mba afaka androzareo a ahafahany anatanteraka ny atsakazanavany adidimasina miandry azy satria adidimasinao anytanindrazana io dia misaotra ny faneva imandry atsima ny vahiny tato anatin'ilay invité du jour tamin'ity androany ity a dia tolorana fisaorana ihany koa ny parean'ny Madagasikara zay nanaiky moa ny ivahiny eto ianao tamin'ity alina ity zay noelingelenina ihanyna dia tokony efa mba hakaina kely ara tany amin'ny louvre zay misy anareo tany
Dia misaotra anao ihany. Tsisy fisaorana fa afaka maka aina tsara raha betsy maraina. Tsisy fisaorana fa nareo nisaorana be da be dia mandra-piona vetivety a dia pare ahatra any antsika. Mandra-piona tompoklasy sy tompovavo amin'ny rahampitso indray a amin'ny fandarana lay vidi du jour afa.